Eny ary, efa mahery 2 minitra ny amin'ny 7 ora sasany, dia tsy hiandry ela intsony isika fa dia hanaraka ny fandaharana tantara avy hatrany, dia mbola am-pitiavana hatrany no hanasana anao hiaraka amin'ny onjam-peon'ny Radio L'Ambassadeur. Atolotra anareo anio. Lakanitana. Ireto avy no hamela ny tantara, Solofo, Eva ary Sahondra. Manahoana ianao izay rainy a? Eh eh, dia izao ihany ity tsy hitako izay hitenenana azy. Toa salama anefa ny toa mihodinkodina ny tany aman-danitra reniny. Fijeriko anao aloha ohatran'ny mbola tsy tena salama tsara a! Eiss! Tsy hitako izay atao nefa za aty manana fotoana aman'olona. Andeha ho aia indray? Ka angaha tsy henonao le olona niantso ahy ankeo e! Hijery an'le tomobile. Dia mbola andeha ho any ihany ve ianao? Ka vola miditra izany ko! Ianao anie efa lehibe, mba mipetraha ihany aloha fa sao dia sahirana marina e! Ii, Ekeko fa marina izany fa ny vola ilaintsika foana ko! Ilaina ny vola, sady tsika anie tsy hoe dia olona hoe sahirana e! Fa mba olona manana ihany fa dia ianao dia kiriana! Ka zao zao iarahantsika mahita fa noho ny io asa izay ataoko io a dia mahavita zavatra be dia be tsika eo anivon'ny fianakaviana. Hitanao fa na ireo zafintsika zafikelintsika ireo aza mbola be dia be ny sahirana dia tsika sy ianao indray izao no mamatsy azy. Tsy laviko izany hoa. Tsy laviko izany ka raha ohatra ary ianao izao hoe marary mafy eo tsy afaka mihetsika ao am-pandriana dia ahoana, aiza indray no hanaovanao an'izany rehetra izany, tsy aleo tsitsiana ny aina? Ahoana re izany ny ataoko e? Vaka dia vaka aty ny saiko le olona miandry ahy. He! Eh! Misy miantso. Raiso aloha. Allô! Ie, za ihany ty. Hein! Iza aloha zao e? Hay! Hein! Ie, ahoana zay? Aa! Ie, iny zao alefa mihitsy iny fa somary lafolafo kely iny a! Eo amin'ny 150 eo iny. Ie, ie, zay mihitsy ka. Aa, eny e, miady kely nareo tsy maninona fa zay aloha ny tombany zay. 150 iny. Aa, manahirana izany fa maninona no moa raha tonga aty mivantana dia miresaka aminay e? Ie, izay ary, eny tompoko ô, iô! Hitanao izany? Izany izao olona nanontany an'le le 206 tsiky iny koa izay. Nga. Zay aloha mety le teninao teo hoe aleo izy maka aty fa tsy ianao foana no mandeha makany. Ka misy fotoana tsy maintsy hoe mba ianao no misahirana ko, ny vola ve ho avy fotsiny eto am-pandriana eto? Fa amin'izao ianao tsy salama zao aloha dia aleo le olona no maka aty e. Eny e! Mba anaovy an'le fanafody tension iny fotsiny aho dia milamina io e! Zay. Efa ao anaty tiroir ao ilay izy taoko efa nampirimiko eo andoham-pandriana eo. Ah. Hoy, izany fahatairako e! Tena marina raha saika fantatro mihitsy ianao! Za ihany ity! Fa maninona koa raha tsy manafy ny endrika ohatran'io? Eh, sy aho e reniny e! Tena marina e! Aza taitaitra aloha e! Tena taitra aho nijery anao atery am-bavahady ery hoe iza koa ary iny? Hoe jiolahy Fa le miditra. fandehanao fotsiny aloha, izay no nahalalako anao izany. Ka vola ange no aty amiko e! Tsy maintsy mampiasa hevitra rehefa tratry ny tapoka ohatr'izao. Matin'ny olona any ianao e! Ny tanora aza reny a, tifirin'ny olona raha vao hitany hoe olona mitondra vola, koa ianao izay efa antitra io re reny? Ka tsy hita moa fa le olona mba olom-pantatra ihany dia izay no natokisako. Izy Na izany olom-pantatra aza e! Ie, sa Aza tsy atao hamerina andro izay ka. manontelo intsony ny ohatr'izao. Aa marina ny anao ka, ka izay mihitsy no nahatonga za ange vao nandray an'le vola dia. Zany hoe mandra-patongako teny amin'ny taxi fotsiny aloha dia tsy maintsy nanao cagoule kely aho. Koa ahoana izao anao tonga teo am-bavahady mbola nanao ihany? Ka za te hisangy anao fotsiny nahatonga ahy tsy Anao nanala koa izany ilay izy. hamono ahy farany. Tena marina e! Ka zao aho mba ohatran'ny hoe tanorako eh! Aza dia mampime Iza no eo. mahalala hoe olona 70 taona iny mitondra vola be iny? Ka tsy maintsy ampiasaina ny hevitra reniny a! Ny tsiky ity asa mbola hitohy. Dia azo daholo izany ny vola? Ie, azo ka! Efa azo! Reto daholo ny vidin'ilay tomobile, tonga dia nataon'ilay olona indray nanome. Izany? Dia tonga dia vidianina ho hafa indray izany izao ireo aloha? Ka ie ko, efa ohatran'ny fanao ihany, tsy maintsy ahodina ko. Humm. Fa mahalasa ny saiko aho rainy a! Humm. Vina moa izany ianao vao hijanona amin'ity bizina ity? Ka rehefa mikipy ny masoko, tsy ho izay ve? Mba asiana fetrany ihany. Raha mbola velona reniny tsy maintsy miasa. Sarotra be le hangataka amin'ny ankizy. Eny e, le hoe miasa aloha iny tsy tsy hoe any no tiako ambara fa le ataonao anie ka tena asan'ny tanora e. Ka tsy maintsy ary ko. Tsy misy asa sahaza ho an'ny antitra ary ko. Raha misy dia nataoko. Sa ianao mahita? Tsy mahita aho aloha hatreto fa aleo aloha hikaroka. Hikarohy marina ary ianao ty ko. Fa hono hoa, ianao ve afaka hiaraka amiko tokoa aloha rahampitso e? Ho aiza izany? Ndeha ho any ambany andrefana hanangom-bokatra isika. Andrekiaky ô! Aa, marina raha zakan'ny aiko intsony izany e! Lavitra loatra any izany. Dia avelan'i se handeha irery ihany aho izany? Nge le base hoentina miaraka aminao. Ka ny halako amle zalahy iny ange izy ty mikisotrosotro ty e! Vao tsy hita kely izy dia misotro zay foana ny ataony. Ie aloha sady any an-tranon'olona any tandremo tsara. Sady iny ohatrany tsy itokisako ka! Indraindray koa ange ny namana ihany no lasa fahavalo e! Ary raha le tarola? Ie aleoko azy le aky iny ko! Marina izay! Dia aleo izy ary miaraka aminao fa raha za aloha tena tsy vitako ray ny marina. Ao ary dia mba omano eo ny bodofotsy sy ny inona ity izy, ny lapy. Ie, sady ny tanàna koa anie zao tsy azo ilaozana loatra fa ataon'le ankizy ala safay ny zavatra eto raha vao tsisy olona atahorana e. Marina ihany koa izay. Indrindra reo vokatra reo, reo soja reo zao voahazona. Ny vary ihany koa etsy andaniny mbola haha daholo ireo rehetra rehetra ireo dia raha vao tsisy manara-maso mety hatraon'ny olona any anaty kitapo any. Aa! Fa araka ny teninao teo hoe mba tsitsitsio ihany koa nefa aloha ny aina fa aza dia mandrera-tena ao ianao fa izay ny ananantsika an'ireo mpiasa be dia be ireo. Mitovy ihany any tsika sy ianao fa ny anao mandefa ny ahy eto an-tanàna nefa dia tsy hoe tsy maha tsy maharitra fa dia lasa ihany manao e. Eh, anaovy kafe aloha reniny a. Sa mbola misy ao? Efa tsisy intsony ao ka. Fa tsy manina fa aleo hanaovako ianao raha izay foana e. Bebe. Ahoana akia la Richard? Manahoana? Manahoana dry? Salama tsara? Salama be mihitsy. Nanareo any manahoana? Salama tsara ka. Ary aiza dadabe? Mbola tsy ao izy an. Fa lasa aiza indray? Dadabe anareo nga tsy azo tenenina mihitsy a. Ny azo rehefa hoe misy zavatra ataon'izay a, tsy azo ahodin-doha mihitsy, tsy mipetraka an-tanàna mihitsy. Fa lasa lavitra izy ao. Lasa lavitra. Fa ahoana? Nga hitady azy indray ndry? Ie misy ilako anazy. Dia tsy azo resahana anah? Izy azo resahana ihany a, fa sao dia imezan'i bebe eo ako. Fa nga zavatra mahamenatra ity izy? Aa, tsy mahamenatra ka. Ko ny tsy azo resahana ako tsy hoe imezako. Fa dadabe ihany ne no tena mety amin'ilay izy e. Fa inona loatra re izany ry Larissa a! Dia teneniko amin'i bebe izany? Teneno. Dia tsy tezitra bebe ve? Koa lazao aloha kay nalalako izay resahan-dry izay aho vao hitako hoe tezitra aho na tsia. Ndraso ary aloha jereko kely ato anaty telephone-ko ato ilay izy fa ilay izy efa nampirimiko ato. Tamin'i bebe ity? Io, io raoby. Fa tsy akanjo mariazy ve ity? Ie. Ataoko efa fantan'i bebe hoe hanambady aho e. Fantatro. Fa ty izy tsy ohatran'ny zavatra tsara tarehy be ko ve tsy ho lafo be ry Larissa? Ie, 12 millions vidiny. Mora zany. Miaraka amin'ny accessoires rehetra rehetra. Zany ve dia ho mora e? Io tena, io ilay sary tena izy io fa tsy hoe sarim-bazaha tany fotsiny a. Fa io mihitsy ilay akanjo. Tena tsara tarehy kosa aloha ty izy a. Ze manao an'io kosa aloha dia ngamba anjely latsaka hatrany e! Izy aloha dia tena tsara e! Tsara mihitsy e! Dia inona no tian-dry ho tenenina? Koa mba vidio anay io ry bebe a! Raha tsika sy bebe zao miara-mandresy lahatra an'ingahy rainy a! Mety be izy! Tonga dia mety avy hatrany izy! Satria zao za raha miteny an'i dadabe a! Dia hozy izy hoe aleo aloha hanontany an'i bebe anareo. Eie any aminy ry miresaka fa manahirana ahy zany Larissa a! Lazainy fa za ndray nampirisika an-dry amin'izany eo dia manahirana. Ary tsy izy ve iny miditra iny? Mavesatra izy izany. Andretsy ianao kia. Salama dadabe a! Eh! Zafikeliko marina. Fa ty aloha entiko reto fa mavesatra zany. Salama. Ie, raiso kely aloha. Ary fa nankaiza hoa ny tomobilinareo e? Eh! Simba dia any amin'ny garazy any vao namboarina. Toa mandeha tongotra mantsiko. Aa, za ange tsy nandeha tongotra fa nandeha kinga e. Hay ve, manamanam-bola an! Ao aloha raiso reto e. Mavesabesatra an! Inona daholo ary izy izany? Toa misy pizza a! Any aloha miditra fa ndry ity koa. Manitra ery! Ny jus! Ary dadabe mahay miantsena a! Fantan'i dadabe mihitsy ilay tiako retraretra. Na hitongy ndry! Mandroso! Ie, nao ary. Aiza reniny a! Tonga anao. Ie, ao raiso kely reto aloha. Tena mavesatra ianao izany. Antonontonony ihany fa tsy dia hoe mavesatra. Io le pizza nafaranao teo f'efa io. Misaotra betsaka. Any Letarola lasa aiza? Lasa any kay indray izy teo fa le aky iny koa lava tongotra tsy hitako ny nalehany teo. Niaraka teo ihany izay rolahy. Misy ilako azy mantsiny. Ah, dia ny inona koa ty nafaranao le le shampoing efa io? Ie, tena le izy mihitsy ty. Fa nga bebe mbola manasa loha amin'ireny? Oay Efa ko le masque ao. Tena mihiaka dadabe sy Sady le izy aby reo, tena tsara be reo rainy a. Ie de ao aloha sokafy ty pizza aloha fa mangatsiaka e. Sady e Larissa koa efa io ko. Tsara fahatongavana. Humm tena mahafinaritra zany Afaka aty am mandray ndry. dadabe sy bebe ka. No, Za ndeha mandray izay. hipetraka aty aminareo. Eh, ka inona moa ny olana? Zao e. Ataonay taiza anatitra ato ary. Tô miadana be. Miadana be ko. Dia inona ity vaovao? Humm nisy zavatra saika resahako am dadabe hoa e. Hein, hono a, azafady aloha. Iza moa ny anaran'le fiancé an-dry iny? Nifanena tamiko izy mantsy indray mandeha dia tsy tadidiko ny anarany. Angaha? Dia mifampiresaka nareo? Ie, mifampiresaka izay. Kevin re dadabe ny anarany a, Kevin. Ay, ok fa ma za koa tsy sahy nanontany ko. Menatra be aho dia tsy sahy nanontany. Eh, dia inona no ity vaovao nentin-dry aloha e? Hitan'i dadabe e, ity sary ity hoa efa niresahanay sy bebe teo ihany. Ty robe mariage tsara tarehy ty jereo ne. Hay, momba an'ilay mariazinareo io e! Io. Efa naseho an'i teo mihitsy io. Ie, tsara izy izany anaka. Ie, mbola mahita tsara ataoko ny mason'i dadabe e. Ie, tazako aloha e, tazako tsara. Mamirapiratra be. Mba vidio anah moa io ry dadabe a. Izany ve? Fa eny e! Izy fa otrina aloha ary? 12 millions fotsiny? Avy any andafy ne io e! 12? Eny, raha le vidiny aloha tsy dia tena hoe lafo loatra fa hono an! Nga tsy hifanampiana amin-dry Kevin ny hividianana an'io? Fa ny anay efa misy fifanarahana zany efa le efa le niresahantsika tamin'ny vodiondry ireny e. Ah, marina izany. Dia afaka hoe raha mividy an'io izany tsika dia zavatra hafa indray no Omeny zareo? Hein. Marina izay. Fa efa niresahan-dry taminy ve aloha momba an'io? Ie, efa nifampiresahanay roa mihitsy ka. Dia Dia tiany? ahoana ozy? Hein. Tiany io ko! Bebe ary eo milaza fa tia an'ilay izy ko maika fa izy! Bebe Zao koa anie ary e. mitsiriritra be an'io ry dadabe Zao e! ary e. Ie, tsy maninona fa vidintsika. Hay! Fa hendry tsara a! Faly a! Zay mihitsy ilay tsy hahafoizako an'i dadabe ity marina e! Za nga moa efa hitan'i dadabe naditra e! Ka iza mahalala fa nareo tanora tony indraindray manaonao foana any ambadika any ko! Tena faly be aho, tena saotra betsaka dadabe a! Zao e! Tsy fantatro na mba io fandraisana anjarako farany amin'ny fiainan-dry dia fidiko ilay izy fa tsy maninona. Aiza koa moa no hoe farany e? K'iza mahalala izay Dadabe ary mbola fitondran'Andriamanitra e? matanjaka be tonga avy aiza avy aiza koa hoe farany ahoana? Hum! Eh! Dadabe tokony mba ilay olona ilay immortel amin'ny film ireny. Eh! She! Mba hoe tsy maty mihitsy ny lohany fa matanjaka be eny foana. Eny ary e! Fa mbola miandry kely aloha ny vola a! Tsy izao dia izao fa. Izany hoe vao nahalafo tomobile ihany izay teo. Fa na izany aza efa nihodina mantsy ilay vola dia miandry versement manaraka indray. Eny ary e. Fa vidiako fa za matahotra ndry. Misaotra betsaka dadabe. Fa nisy niantso tokoa nge ianao rainy hoe hijery an'ilay tomobile anankiray izany hoe izy e. Vehivavy sa lehilahy? Lehilahy. Olona Ny hafa indray izany telephone-nao izay. mantsy le adino ao za ra gaga. Ie, ie, olona hafa indray izany izay fa Olona vehivavy izao hafa no mihitsy. nifampiresaka amiko tamin'ny vina iny. Kay, dia ahoana izy ianao? Milaza hiverina hiantso anao izy e. Za mantsy niteny azy hoe adinony atsy an-trano ny telephone. Hay, ie, tsara izay. Tena miaiky anareo aho ry dadabe a! Tanora ary resinareo mihitsy amin'ny resaka bizina. Misaotra an'Andriamanitra aloha anaka fa mba mety ny atao. Azafady maman'i Rojo a! Iza koa ary izany? Azafady! Salama ve ianao? Toa Dadamanana ity marina. Ahoana Dadamanana? Ie, salama tsara fa nareo toa tsy hita mihitsy, ahoana le vola? Vola. Ohatry inona ary izany fanontanianao izany? Ka ny vola nalainao taty aminay e! Tsy hay ve ilay vola kelinao iny e? Aza dia atao an'izany kosa izy ity ry maman'i Rojo a! Ny enao koa ve ry dada manana ze vola kely iny dia zay foana no takitakiny eo. Aminao le izy ny kely fa aminay kosa angamba ny tsy kely iny a! Tena marina e! Ampafiry ny harenanareo iny e! Na izany aza aza mba atao an'izany fa ny fotoana efa nifanarahantsika ange efa dila ela be e! Ianao nilaza fa tamin'ny faran'ny volana teo izao tsika izao efa hiditra amin'ny faran'ny volana faharoa indray. Koa tsy manana ako inona ary no omeko anao e? Dia izany ve ny azonao tenenina ry maman'i Rojo? Mbola tsisy hoa. Fa be dia be ny volan'olona mbola naloanay koa. Dia mba nenao aloha mba miandry kely ko ianao mba manana nefa. Raha ny fahazoako an'izany teninao izany ange ho arirariranao mihitsy ity volana ity e! Sady zao koa ry dada manana aza dia manala baraka fa ety an-tsena ve ianao no miteny Ka an'izany? nareo tsy tao an-trano efa impiry tany zahay antsoina amin'ny téléphone nareo tsy mandray mihitsy. Ka mety hoe tsy ao an-trano aho zay dia ny téléphone no tavela ao ko. Aa mba ataovy izay mety marina fa dia mba matahora an'Andriamanitra izahay antitra ohatr'izao no avezivezinareo avy etsy avy eroa. Nareo tanora indray no tsy aa mametsifetsy loatra nareo. Rehefa manana aho dia meko ny anao e. Dia oviana zany e? Mba manomeza kosa ianao fotoana Tsy fa tsy afaka mety hanome zany. fotoana aho satria rehefa avy eo indray ianao himenomenona amiko hoe dila indray ilay fotoana dia izao hoe aa. Tsisy fetrany mihitsy ange izany ilay fiandrasana raha izany. Tena mba tsy mety kosa izany ko. Ka zay aloha ianao fa antsoiko amin'ny telephone ianao rehefa manana aho. Andraso aloha fa aza mandeha ianao e. Zay aloha dada manana fa za koa nge mba mahatsiaro menatr'olona e. Ka volanay ange no takiako any aminao fa tsy hoe mamorona ny tsy misy aho e. Ee. Zay aloha ka. Bonjour ela. Bonjour. Humm inona moa izy ity le saika resahako amin'lah iny? Fa dia efa maika ery koa ndry hoe tongava tongava fa ahoana? Ka mba mientanentana ko! Le dégustation an'le entrée hoa sendra dia tokony hataontsika après midi na ohatr'izany. Elah zany ne ohatran'ny tsy Ka tena ao olana tsara. be nge le ao aminay e, amin'io Ahoana? resaka mariazy io mihitsy. Zay no tsy anisiako-siran'le tenin-dry intsony, za tsy te hamaly be fa aleoko mihaona mivantana. Satria ry zareo zany tsy mankasitraka an'le ao amin'io hotely io mihitsy e. Tsy mety zareo hoe lafo loatra hono fa maninona raha mba mitady izay moramora sy izay zakany rehetra rehetra. Ny tena, mamanay zany no tena niteny hoe hampidi-trosa ny fianakaviana raha izao no mitohy. Dia nefa ry zareo tsy tsy resy lahatra amin'izany. Fa hono hoa, angaha tsy mba manana tahiry mihitsy ny ray aman-dreninao e? Ssss. Zany no tonga amle fitenenana hoe ny tonga lany ny tonga lany kia. Isam-bolana ary zara raha mahavitako inona no tahiry eo? Zara raha nahavita an'io trano ipetrahana io ry zareo dia samy miala. Tsy haiko ary hoe ahoana moa, za koa moa mbola kelikely tamin'izany tsy fantatro hoe ahoana no nahavitan-dry zareo an'io trano io fa efa ela ange io e. Dia ahoana aloha izany? Ka zay e! Zareo zany tsy mazoto amin'ny hanatanterahana an'le mariazy ao amin'le hotely. Fa mila mitady toerana tsaratsara tsika ary zao saika tsy teneniko amin-dry izy ity fa aleo teneniko ihany. Dadanay nge efa tena namoaka vava mihitsy hoe rehefa tsy manaiky ry zareo letsy de adaboy ihany hono e. Andray kosa ry Nga hono iny kely. irery ny vehivavy? Za koa ary kenda be ery naheno an'izay teniny izay. Dia ahoana ny hevitrao amin'izany? Za zany an, tsy afa-manoatra satria reo ny ray aman-dreniko. Dia ahoana izany e? Mandraisa fanapahan-kevitra ianao fa ianao ange lehilahy e! Olona hitondra tokantrano. Manalasala aky izy izany marina. Dadabe sy bebe aloha no tsy hety any amin'ilay hotely mora proposer-nao tamin'iny a! Aa, nenao koa dia izao dadabe sy bebe izao Sady ny foana koa isaky izay fianakavianay mihetsika. tena mpanan-karena be daholo. Ny endry dada sy mama koa. Dia maninona? Dia izy tsy hety ho any amin'ny hotely Ohatran'ny tena moramora manindry izany koa. bokotra be loatra ange ianao izany e! Tena sérieux izany e! Humm, ka zay aloha ko. Dia ahoana ilay resaka niresahako anao tamin'iny? N'inona izany? Ilay hoe aiza amin'izay izany tsika no hipetraka rehefa vita ny mariaziko? Izany ange mila resahana daholo e! Ka tsy ho ao aminay ve izany e? Andre kaky ô, tsary ho ao izany aho ka! Olona efa tsy mahazoazo anareo ko hipetraka n'inona any a! Tsy aleoko any an-dadabe sy bebe, ny trano any malalaka be tsy hofana, ny jirama n'inona. Dia tsy azoko mihitsy ianao ity dia izao dadabe sy bebe anareo izao foana ny ambeti-teninao. Hum, mahavita anah reny ko. Hum. Mandreraka anah koa rangaha izany olana izany a. Zay aloha ko. Za zao vao saika mba hilaza vaovao mahafaly anao ery. Hum, hoe ahoana? Tamaraina dadabe mba mi-promettre anah hoe rehefa vita soamatsara hono ny mariage dia alefany any Tuléar tsika manao voyage de noces. Hum! Fa maninona no any Tuléar? Ka any efa misy hotel tsara be fivantanan'zareo rehefa maka tôbila. Eny ko inona moa ny olana fanomezana ve ho lavina fa dia mandeha tsika zany. Tsisy réaction mihitsy. Ko inona ny réaction tian-dry ho hita aty amiko e? Izy no miantoka izay lany retraretra sy izay ilainao any, ianao tena tsy azoko mihitsy e. Eny e, misaotra an'i dadabe sy bebe aloha fa mahavita izy. Mba tena ny fonao rehetra ve izany ry Kevin? Izay aloha dia tsy fantatro a. Any indray kosa. Mandroso anareo anaka. Mandroso. Dadabe. Ry Kevin sy Larissa ma. Ie, misaotra betsaka ry dadabe sy bebe a. Inona ny masaka? Ndry koa tsika tanora ndray ve man. Mbola tsisy n'inona zao anaka ao e. Mety daholo izany e, tsy maninona mihitsy fa afaka misy Vazivazy zany fa ao aroso. anaty frizidera ao misy azonareo hohanina, ndana aloha maka e. Fa aleo aloha hiresaka kely isika e. Dia miarahaba anareo roa aho zany, eny e, zay roa zany miarahaba anareo e. Vita soamatsara ny mariazy. Misaotra betsaka dadabe a. Misaotra tompoko. Raha tsisy anareo koa ne tsy vita iny e. Maharitra hatramin'ny farany aloha e, dia hendry tsara rankizy a. Ie, misaotra bebe a. Satria izany tokantrano izany aloha dia raha ambara aminareo hoe tsy moramora, fa rehefa kosa hoe mba miray saina tsara nareo mivady a, Tsy maintsy tafita foana ny fiainana e! Jereo ny fiainanay sy dadabe anareo. Ie, zay Misaotra mihitsy. betsaka bebe a. Ny ahy zany tiako hamafisina le le fifankatiavana e. Fantatro fa mifankatia be nareo roa zao fa tohizo hatrany zay fifankatiavana zay naharitra zay roa reto ange mbola mifankatia na zao ary e. Tena hitako mihitsy! Tena ambakanareo ny tanora marina e. Nga tokoa moa? Kay moa tsy fantatr'elah? Reo anie na mandeha eny an-dalana ary mbola mifampitantana e! Mbola mifampiandry! Tena miaiky aho marina e! Dia ho soa fianatra izany ny fiainanareo ry dadabe sy bebe. Tsy hitanao ary fa dadabe a! Mahavita manao surprise kely ho an'i bebe foana, mahavita mitondratondra zavatra ho an'azy, marina e! Mbola hitondran'i dadabe io bouquet de fleurs foana bebe, marina e! Tena tena gaga aho hoe inona ary ireto ataony ireto? Tena mahafinaritra be marina ny fiainan'ireo e! Fa zao rankizy a, tantaraiko anareo a. Ny tena nampateza ny fifankatiavanay sy dadabe a, dia izay tena mahay mifandefitra. Ny olona aza tena gaga hoe tsy mba maheno anay izany hoe mifamalimaly izany na inona fa dia rehefa misy zavatra hoe mahatezitra na ohatr'izany dia mifandefitra foana e. Dia nareo izany mitovy hevitra foana mihitsy e? Ya, kosa aloha e, ny hoe mitovy hevitra aloha tsy voatery fa mifanaja. Mifanaja tsara hoe rehefa izao aloha ny hevitry ny anankiray a, ka hita fa marina ary mahasoa dia mandefitra ny anankiray manaiky an'iny. Izay. Izaho mihitsy leroa, ianaro izany fa mahasoa anareo tanora izany. Eh, tena zany mihitsy dadabe. Ne dia mba ho tratrantitra ohatranareo zao dia mifankatia foana. Tsofinay rano mba Misaotra betsaka. hatezan'ny tokantranonareo roa. Ie fa misy atondianay nge eto e. Ie, izay mihitsy dadabe sy bebe a. Ino izay? Misaotra anareo eram-po eran-tsaina tamin'ny fanampiana be dia be nataonareo tamin'ireny mariazy ireny fa tena tsy nitsanga-menatra izahay. Mankasitraka anareo re a! Nanao be dia be nareo tamin'ny mariage. Hatramin'ny tsy nieritreretinay dia tena vitanareo e! Na dia tsy tokonareo ary nanao anazy dia tena misaotra betsaka. Ze tsisy isaorana zany rankizy a! Fa ze mba kely vitanay ihany no natao moa zay koa nge mandinika hoe efa tsy dia hanana andro lava be loatra tsony amin'ity fiainana ity fa dia Mba manao ze ho afaka aloha e! Tena betsaka ireny fa mankasitraka be dia be anareo. Zao zao mbola handeha hanao vacances kely indray. Marina tokoa izany. Fahiny aho rainy. Nareo zany taiza no nandeha tamin'izany? Izay mivadinay tany Nosy Be Hellville. Tamin'izany fotoana? Ie. Nahafinaritra ery izao izany e. Izany hoe nampiavaka kely an'ilay anay tany Nosy Be niaraka taminay tany ny mpiray tampo aminay roa. Izay mihitsy. Ie, nisy olona niantoka ny fiara e! Dia mba nanararaotra nandeha tany ny zandriko dia. Ndao hiaraka aminay e! Ahoana izany reniny a! Tena tsy vita intsony izany rankizy fa mba anareo ny sisa. Sy vazivazy daholo re izany fa mankasitraka indrindra tamin'izay vitanareo mivady dia maniry anareo mbola ho lava andro iainana. Misaotra leroa. Izany efa resahako anao izany hoa ry bebe a! Ambakainay hono nareo. Sady efa mipetraka ato hono izay a, mbola etoana daholo io rehetra rehetra io. Iny mariazy iny moa dia tena efa resabe e! Any amin'ny Facebook nge ry zareo no mananonanona an'izany e! Izany ve? Fetsifetsy be hono izay. Fa iza daholo aloha no miteniteny anareo ohatr'izany e? Ry Sabrina sy ry Onja e, zanak'i Dadatoa Rakoto. Andriamanitra ô! Reny no tena mata vava be eo. Miampy an'ity le bandy kely Rado moa? Fa maninona moa izany no tsy aty aminay izy no miresaka rehefa misy alahelo ny fanahoanana any aminareo izy manao an'izany? Hum, dia tsy haiko mihitsy ry bebe a! Ty fialonana ty koa efa iaraha mahalala. Zay anie no te hanampy anareo fa tsy hoe nareo akory no misisika e! Dia gaga ako. Ny fahendrenareo no nahatonga anay nanampy anareo ohatr'izao. Reny ange na mamangy anay ara zara raha misy e! Ary indraindray efa antsoina vao mba tonga aty. Tsy Tamin'ilay mba mariazy miraharaha ray nefa zareo ka aman-dreny. tsy nanome tso-drano. An? Hum, fianakavian'i Dadatoa Rakoto tsy ary nisy nanome tso-drano anay. Fa ahoana koa re izany ataon'ireny ankizy ireny izany e? Nefa amin'ny andro iray ohatr'ireny ange no tokony tena mba hifanampian'ny mpiray tampo e! Za izao mieritreritra an'ilay resaka niresahan'i dadabe iny. Ilay hoe afaka manao trano etsy an-tokotany etsy izay. Ie, afaka manao eo mihitsy nareo ka! Ohatry ny tsy mazoto aho ry bebe a! Fa ahoana? Tsy haiko aloha Kevin e! Fa jerena efa maty nareo roa any aoriana any dia Ifandriatany akia izao ny tranonay, arodany eo ko. Ka asiana taratasy mazava fa nga hoe nareo manaonao foana eo? Na izany ara ny ankizy amin'izao anie mahitahita e! Efa hita amin'izao vava ataony izao. Aa na izany aza. Tsisy idiranareo ilay izy fa fanapahan-kevitra avy aminay manokana. Eny ary ko! Fa teneno ihany ry bebe ireny ankizy ireny a! Tsika koa tsy dia manao fivoriam-pianakaviana loatra angamba izay no mahatonga an'izany. Ohatry ny velovelom-pialonana anay daholo ilay ankizy dia indraindray miteraka zavatra ratsy. Andraso fa ho resahako ary ingahy rainy dia hovoriana daholo ireo zanaky ny mpiray tampo rehetra rehetra ireo fa tsy mety mihitsy izany. Lasa misara-bazana ny fianakaviana. Sady amin'izay koa mba mitombo kely ny fifankahalalana. Aleo fa tonga dia ataontsika amin'ny anniversaire ingahy rainy io. Fa firy taona moa izany dadabe amin'io? 72. Andre akaky ô! Nefa zao izy mbola tsy mipetraka hatrany fa lasa any ambanivohitra nanangom-bokatra indray. Tsy ahitako an-dry hoe izy nga mba azo raràna zany. Izy kosa aloha henjana be raha hitady vola e! Zany tokoa ne ny harena tsy azoazo foana ka! Fa misy inona bebe a? Aa, mipetraha aloha ndry fa misy zavatra ho resahako kely. Hum. Momba an'ireto fananana ireto e! Dia hitan-dry fa ny aina tsy mifametra, anay mivady ty efa mandroso taona hatrany hatrany, dia tiako hampahafantarina an-dry an ny fanananay rehetra rehetra. Fa angaha bebe marary? Tsy misy hoe marary fa salama tsara anay mivady fa zay hoe ny aina hoa tsy mifametra. Hay! Be da be ny fanananay izay mbola tsy fantatr'ireo zanakay ireo an! Indrindra ilay taty arindrina. Fa ndry aloha nampahafantariko azy. Dia hoe ahoana? Ity izao an! Ity ny taratasin'ity tanàna misy antsika ity. Io. Misoratra amin'iza? Titre mazava tsara ara-dralàna amin'ny dadabeanareo? Randriamanana Daniel. Ze. De any Isalo any an, misy tany ngeza dia ngeza zay any, fambolena tsaramaso. Any Isalo? Ze. Tro mbola tsy naheno an'izany mihitsy aho a! Ka misy fambolena tsaramaso tena vokatra ny tsaramaso any amin'izany tany izany an. Bebe efa tany? Efa nentin'i dadabe anareo tany an, de. Misy tsaramaso be dia be zany an, dia miakatra dia izy moa io manangonangom-bokatra io dia ny sasany an vidiany any amin'ny olona moa ny sasany avy amin'io tany io fa saingy mbola tsisy fantatry ny ankizy izany. Hono hoa ry bebe, fa tsy ny zanakareo ve ny handovana azy ko ko tsy izy no ampahafantarina an'ilay izy? Zany e mbola zafikely e! Ka efa miteny aminazy foana aho hoe maninona raha mba ampahafantarina an'ireo ankizy rehetra ireo izany? Dia hoy izy hoe aleo rehefa any aoriana any an, dia izay ankizy mba tena hoe mahatoky sady mba tena tia antsika e! Dia izay no ampahafantarana azy. Dia ndry izany. Izany hoe ndry no voafiditra ao anatin'ny besinimaro. Mba hafa kely indray izany e! Misaotra betsaka alony ary e! Tsisy fotoana izany ry Larissa fa tohizo ny fahendrena. Humm. Dia tohizako ilay izy. Humm. Misy an'izay tany izay any an, ilay niresahako teo io. Fa ny olana kelin'ilay izy fotsiny an, mbola tsy vita ara-dalàna ny taratasy rehetra rehetra. Hitanao ihany moa ny any ambanivohitra any resaka fampitokisana fotsiny izany e, rehefa mividy zavatra. Zany ve ry bebe? Tsy aleo ve zany jerena any loha? Ny araka ilay hoe ny aina tsy mifametra mantsy ko! Tany lazainao fa midadasika ihany ilay izy. Tena trano be mihitsy any izany sady mamokatra. Tsy aleo jerena akaiky dia karakarana haingana ny taratasy? Mety mihitsy izay ka! Sady i Kevin mba mahitahita amin'io resaka manao taratasina tany io ihany. Ie, tena marina mihitsy ny an-dry. Mba manontanintany kely ary bebe a! Hoe ahoana? Dia hoe ho anay moa izany io tany io sa? Izay tian-dry e! Izany ô! Mazava be nge akia izany e! Araka ilay noteneniko teo hoe tsisy mahalala ilay izy a! Dia atolotray ny vady manokana ho anareo dia karakarao ny taratasy. Tena misaotra betsaka ry bebe a! Tena faly be aho maheno an'izany. Na Kevin aza angamba dia tena gaga hoe inona daholo ary izany. Izay ihany angamba no afaka iresahana manokana anareo fa ny sisan'izay dia efa fantatry ny ankizy daholo dia ifampizarana. Humm misaotra betsaka ry bebe a. Larissa a! Larissa a! Ahoana? Fa inona ity taratasy ity? Aiza izany? Ity? Ao e! Hay ve e! Taratasy vao nomen'i Bebe anà tamin'ny maraina io. To acte de vente? Ie. Taratasy fifampivarotana tamin'i Dadabe sy ilay olona tompon'ilay tany any Isalo izany io. Humm. Humm. Tany famokaran'i Dadabe tsaramaso nga moa izay ny fitantaran'i Bebe an'azy io. Dia hoe ahoana? Dia hoe ilay izy izany mbola tsy misy taratasy mihitsy afa-tsy ity hitanao ity. Dia karakaraintsika roa izany ilay taratasin'ilay izy any an, dia hosoratana amintsika. Izany an? Vao notenenin'i Bebe anao. Ary ity anankiray ity inona indray? Ity an'ity trano ity. Dia ho antsika koa ve? Asa aloha ko! Ny taratasy aloha efa reto nomeny reto. Le tany any Isalo no nomeny anah tena hoe karakarao ozy izy ny taratasy a, de soraty aminareo mivady kely. Fa ity trano ity a, nomeny anah fotsiny ny taratasy de asa ze ho resahan'izy roa any. Humm! Ary tena be fananana an ry dadabe sy bebe zany e! Tena midadasika be ne hono zany tanànany any Isalo zany e! Humm! Reny toman'i dadabe vokatra aty an-tanàna reny kay izy daholo izany, avy any daholo. Tena mihetsiketsika izany raha olona. Tsika mila mihetsika koa ao anatin'izany fa sao dia lasan'olona eo le zavatra vao taitra. Fa izy ity any lavitra be ity fotsiny ky no mampieritreritra an! Ko ny tomobila io misy ko. Na izany aza. Eritreritro fotsiny ity an! Raha azontsika soamantsara ndao amidy rangaha fa lavitra loatra dia soloina aty ampovoantany. Izay ny eritreritranao. Nahazahoana soa be dia be anie ny tany e! Tsy aleonao tohizina ihany ny ataon'i dadabe e! Ambolena ihany, tany mahavokatra be anie hono izany e! Izay fotsiny ihany no ohatry ny olana ange ilay izy lavitra loatra na ny fanaraha-maso, ny fitsidihana, ny fikarakarana. Izany izao mila déplacement be daholo. Vitan'i dadabe ve dia tsy ho vitantsika. Izy ary 70 taona mavita. Aza ambakain'ny antitra ianao an. Marina ihany aloha e. Aleo kay ampirimako an'ireto taratasy ireto fa tsy mety e, amin'izay apetrapetraky ndry eo ananona eo fotsiny. Dia tadidio tsara ary fa sendra dia hoe nankaiza hifampidedavana eo indray. Tsika ange mila mihetsiketsika hoa amin'ilay tany e. Efa izay ihany nanomezany anah. Tety aloha ampirimako azy. Ie. Hay, tena misy an'ity izany zava-dehibe izany. Humm, dia aiza koa ny fananan-dry zareo? Ny ankoatr'izay angamba le efa hitahitan'ny ankizy ireny. Le tsy hitan'ny ankizy anie ity no nampahafantariny anah ity e! Izany hoe tsy azo tenitenenina amin'ry dadatoa sy ny tariny izany itony. Hoe ho antsika sy ianao manokana. Misaotra an zareo ihany aloha e. Satria moa izany rankizy efa maty iny dadabenareo an! Dia efa apetrapetraka daholo amin'izay izany an ny fizarana ny lova dieny mbola tsy maty koa satria sahirana nareo ange rehefa lasa tsy eny intsony an e! Tena marina izany, marina mihitsy izany. Humm, azo eritreretina izany. Dia hovoriana daholo izany ny dadatoa sy nenitoa, ny zanakareo rehetra rehetra? Ny ankizy rehetra rehetra mihitsy, voriana daholo. Dia oviana? Ohatra hoe amin'ny faran'ny volana. Andro inona izany? Andro sabotsy, ataontsika sabotsy Ka hariva. za zao mbola miasa sa dia efa hoe Larissa ny solontena koa amin'izany? Aa, Tsy ilaina mety izany manatrika fa. daholo ka. Ny ahy zany tsy tiako ilay hoe ze tsy tonga indray rehefa avy eo no manondranondrana manohitra eo. Izy aloha misy fahamarinany e. Sady ny tena mety eo daholo mihitsy ny vatan'olona tsirairay avy fa manahirana be araka ilay tenin'i Bebe teo. Humm. Ka io nge rakia zavatra hahasoa anareo io e. Raha miasa nareo mba tokony maka permission. Le izy anie tsy hoe tontolo andro e, fa tapak'andro hariva, ohatra hoe sabotsy hariva. Hay, raha sabotsy hariva za tsy miasa ka, sabotsy maraina no miasa. Zay, ohatra hoe ataontsika manomboka amin'ny roa, de ze rehetra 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 mihitsy zany an, ilaina manatrika. Zay no mahatonga hoe amin'ny faran'ny volana ity satria androany izao vao fahatelon'ny volana, mbola lava dia lava izany izay fotoana eritreretana an'ilay fivoriana izay. Hatramin'ny zafikely ve izany ilain'i Bebe? Hum, ny zanakay efatra ihany, dia ianareo izany ny fanindiminy satria nareo sady zafikely voalohany an, No nareo koa efa nieritreretinay hoe atao naman'izy efatra mianadahy. Humm misaotra betsaka e. Isan'ny mpandova ve zany zay? Zay mihitsy. Zay zany ko. Tsika zany mifanodimina. Hay e. Fa mampiasa saina ahy fotsiny nge rankizy e! Mba ampio aloha hikaroka an'ilay taratasy satria misy taratasy tena tsy hita mihitsy izay nalehany. Taratasy inona? Taratasin'ny trano izao a, misy tsy hita. Dia ilay trano sasany koa tsy hita hoe aiza no nalehany. Tany aiza aloha izany resahan'i Bebe izany sao tsisy taratasy koa? Ilay tany any Avaradrano e! Tena efa vita? Efa titré borné izany. Dia tsy hita ve? Tsy hita hoe nankaiza. Nefa efa misoratra aminareo ilay izy? Trano eny Andrefantsena koa misoratra ara-dalàna nefa dia tsy hita hoe aiza ilay izy. Atry! Fa iza no nampirina azy nga tsy nareo ihany? Za no nampirina azy fa dia tsy gaga aho hoe lasa aiza ary. Efa voakariko daholo ny rehetra rehetra, nakorotako daholo rehefa mety hoe taratasy fa tsy hita. Ratsy be zany ry bebe a! Amin'ny fotoana ilana azy indray vao hoe tsy hita. Ka zay no ataoko hoe andao aloha hiverenana hiary hitady a, satria sao dia zahako mihitsy ny ohatran'ny tsy haiko hoe tsy dia mahita loatra ve ny masoko sa ahoana. Zay ki mba ampio izy zany fa ndry manana fotoana. Ndao ary e! Sao dia manao tahirin'antitra koa ne ry bebe tony e! Tsara pirina any anaty poketra any zao zay dia lazaina hoe tsy hita. Possible zany. Fa inona foana hoa no iakaran'i Kevin any Antananarivo any ry Larissa a? Raha ny filazany aloha dia hoe momba an'io asany io ihany. Toa misy zavatra nirahan'ny patron-ny azy foana ko. Aiza ko, mila ho isaky ny tapa-bolana anie izy mandeha foana e. Humm, za ary mba gaga ko, misy taratasy kirakirainy ireny dia ireny izany no alefany any e. Sao dia mba manita-diky ity vadin-dry marina. Ohatran'ny tsy mampatokitoky ahy a. Aia koa moa bebe a. Hoe mampirafy ve izany ny eritreretinao sa hoe inona? Asako! Izany ve dia tsy ho takatry ndry? Kevin koa ve dia hahavita an'izany? Izay nge tena mifankatia be e! Aza matokitoky olona akia. Ny ratsy anie tsisy tandroka e. Aiza koa e. Mba araho maso ihany, ohatra hoe savana ny telephone-ny. Marina izany e. Gaga angamba Kevin raha za no hisava ny telephone, lazainy efa tsy matoky azy eo intsony ako. Tsy te hanan-dratsy aho marina e! Aza hitako moa ko hoe nanambady any izy dia loza, efa niteraka vao hoe tsia izy. Bebe koa an'izany dia mieritreri-dratsy ery ka. Ko zay ary ko. Za ary ty vadiny tsy taitra. Jereo kely aloha fa misy olona izany. Humm. Sy ilay olona mpanatra taratasy ireny ry bebe a! Ohatran'ny hoe taratasy avy any amin'ny banky ve izy izany sa avy aiza? Ao ara hoe. Ohatran'ny hoe ampiasana an'i Kevin angamba iny. Amin'ny anarako azy tiako. Ao e! Ary maso bebe izany mba mahita a! Ndry koa tsy mijery tsara aloha. Jereo anie e! Ohatran'ny taratasy recommandé amin'ny poste. Humm. Loza marina. Fa inona ry bebe ny ao a? Toa hoe lafo hono ity trano ity dia miala tato tsika. An? Izany? Sao dia tsy mahay mamaky teny tsara nareo? Ohatrizay. Fa za nga vendrifana hanitra dia tsy mahalala zavatra e. Tena loza ity ry Larissa a! Andriamanitra, toa inona tokoa ity lazainy? Iza ary toa efa manome fetr'andro hoe afaka 60 andro tsika tokony efa tsy ato intsony? Loza ity ry bebe a! Tena zava-doza ity ry Larissa a! Fa inona ary ny anton'izao e? Aleo aloha antsoiko mihitsy Kevin hampahafantarina azy izao zava-miseho izao ka! Marina izany. Ary misaona fotsiny izy izany fa tsy mandray mihitsy izy. Aiza ary Kevin? Allô? Allô? Ary ianao tsy mandray telefaonina mihitsy? Ka mbola sahirana aho e! Fa ahoana? Misy zava-miseho hafahafa hoa aty e! Hum, misy inona? Hitanao misy taratasy nalefan'ny paositra. Hum. Dia milaza hoe, milaza amintsika izany ilay taratasy hoe, maheno tsara ve ianao e? Henoko izany e, teneno. Ohatry ny tapatapaka be mantsy. Hum. Hoe miala tato amin'ity trano ity hono tsika fa efa lasan'olona ny trano. Kay! Kay! Ianao toa tsy taitra akory? Ka efa zay zany, miala tao zany nareo mianaka ko. Nareo mianaka ahoana e? Ka efa lasan'olona ny trano ko hibodo tran'olona zany? Tsy azoko mihitsy an zany réaction nao zany e! Mazava be zany ry Larissa a! Efa lasan'olona ny trano dia mialà tao amin'ny tranon'olona sao dia hahita raharaha eo. Tena ohatry ny hafahafa ny teninao ka! Zay zany ko! Dia efa hanolona ny trano fa mialà tao nareo mianaka. Zay dia veloma e! Hay ny tapahan'i Kevin aty ry bebe a! Fa ahoana? Tsy azoko mihitsy Kevin. Fa inona no teneniny teo? Ohatry ny hafahafa be ny réaction-ny. Aza hitako aza mahita ary Andriamanitra ka tena Kevin no nivarotra an'ilay trano e! Ireny taratasy jerijerena isan-kariva ao an-tranonay ireny. Tena izy mihitsy ry bebe no namadika an'ilay trano a! Andriamanitra Ilay taratasy rehetra rehetra. Dia izy izany naka ilay taratasy tsisa Ie. tsitratsika ireny? Tena azoko antoka 100% fa izy daholo no nampirina anazy. Andriamanitra ô! Dia vitan'ilay zalahy iny ve? Tena nitsipa-drolaka an-trano izany marina. Andriamanitra ô! Vitan'i Kevin ve izao ry Larissa? Andriamanitra tena loza ity marina. Tsy mahalala ny soa natao aminy re ilay kely iny. Loza ity. Za koa ary mba zendana ry bebe, tsy nampoiziko hoe izy mihitsy no nahavita nivadika. Izy amin'io tsy taitra akoriny kay efa izy mihitsy no manao ny ataony any ambadika any. Loza ity marina. Oay bebe a! Bebe a! Fa maninona ianao izany? Andriamanitra ô! Inona ny ataoko fa miakatra ny mason'i bebe. Lakanitana. Tantara nolalaovin'i Eva sy Sahondra ary Solofo. Jesosy no tena fiainana, ekeo ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainanao Izy.